Araka ny efa mahazatra antsika isaky ny alatsinainy toy izao dia ny mihina ny toetry ny andro mandritra ity herinandro hitsahantsika ity no ho arosana voalohany. Eny ary e, antonony mihamatanjaka ny alizay mandritra ity herinandro vaovao ity. Ho mafy kosa ny fitsokan'ny rivotra ny eny amin'ny tapany avaratry ny Madagasikara sy ny morontsirak'i Taolagnaro iny. Ho maloka foana ny ilany atsinanan'i Madagasikara. Raha mahakasika ny maripana kosa dia tsy dia misy fihetsehany firy afa-tsy ny any avaratr'i Madagasikara any izay hisy fidinany kely any amin'ny faran'ny herinandro any. Fa hanao ahoana kosa ary ny mety ho toetry ny antsika rahampitso? Eny ary, araka ny efa voalazan'ny namako teo dia malomaloka ny andro ho amin'ity herinandro ity ary ho amin'ny rahampitso dia izay ihany koa ny iainantsika ny ilany atsinanan'i Madagasikara iray manontolo ho maloka ny andro fa mety ho arahana orana malefaka izany amin'iny faritra Sava sy Analanjirofo iny ary mety arahana erika manify kosa ny amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoantany. Andrahona ny andro any amorontsiraka afovoany andrefan'ny Nosy ary hibaliaka be mihitsy ny Masoandro ny any amin'ny faritra sisa. Ao amin'ny rahampitso tolakandro dia saika andrahona na andrahona vitsy ny andro eto Madagasikara fa mety ho arahana orana hatrany izany any Analanjirofo sy Toamasina any ary haka endrika tandrifin-drahona kosa ny orana ny any amin'iny distrikan'i Nosy Be sy Sambirano iny. Dia ahoana sy ahoana ary ny mahakasika ny maripana mifandraika amin'izay? Mbola hatsapantsika hatrany isika raha ny maripana ambany no vinavinaina ho an'ny rahampitso dia eo amin'ny 9 ka hatramin'ny 12 degré celsius eo any faritry ny afovoantany ary ny maripana mafana indrindra kosa indray dia any amin'ny manodidina ny Antsohihy any, 34 degré celsius izy raha ho an'ny rahampitso. Ny faritry ny afovoantany kosa dia eo amin'ny 19 ka hatramin'ny 21 degré celsius. Hibaliaka be ny masoandro amin'ny rahampitso any Milan sy Johannesburg. Andrahona ny andro ao Paris sy Nairobi. Hifandimby eo ny masoandro sy ny rahona ao Comores sy Seychelles ary Hanorana tandrifin-drahona ao Maurice. Hanorana tandrifin-drahona rakotroka kosa ny faritr'i Bangkok. Izay indray ary ny mamarana ny fotoanantsika e! Ankasitrahanay feno ianao niaraka taminay hatramin'ny farany fandaharana. Veloma tompoko. Veloma tompoko.